Tsara be ke izany akanjo disany. Izany? Indriko ary tsara be ko sady ohatra mitovitovy amin'ny izany paoziny izany. Fa iaona mihitsy fataiza ny vidiandry iny? Tao botika setany na kia amin'ny rasalana. Ay, ndrasy teneniko ilay kozinanay izay fa tiany koa izao iny. Fa nefa inona moa dika amin'ny botika ny teny gasy? Dika amin'ny botika ny teny gasy? Magasay. Tatondrina kiso? Magasin izany ary mbola magasin amin'ny teny vazahako ka izy tsy mahay amin'ny teny vazaha izany fa teny gasy aminy ay ka le teny gasytsika nge manahirana mihitsy ohatra izao hoe bouillon vakoroka amin'ny teny gasy vakoroka tsisy ifandraisa mihitsika izany a dia ohatra akaiky hoe ny ain izao amin'ny teny frantsay ain dia hohanina amin'ny teny anglisy amin'ny teny gasy izy tokony hoe inona nefa rehefa ray tsykoveanyan'olona mihitsy veke azafady ry madama sy mademoiselle ohatra ny aiko tsy nany resakinareo tanareo natonga an'le teny gasy ohatra ny tsisy fandraisany sy ohatra mampimesy hafahafa taloha ena be tamin'ny andro fahagola tany tenao table ronde vasa andrisiana tao daholo ireo karazan'olona ireo e zany ny latabatra boribory zany dia natao ny ady hevitra zany hoe ahoana dia nandeha ohatra zao hoe table amin'teny vazaha amin'teny français loha dia table amin'teny anglais dia atabatra amin'teny gasy tao dia any tanteraka iny nandeha teo daholo ny seza lapozi ny azo ny rehetrarehetra dia lany daholo fa tamin'ny ampola nanahirana mihitsy teo zany nefa nomboka ny ainga ny didin'ny besandry